Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky. Sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky. Sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy evitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagniry. Hoy ny anjelin'ny tompo tamin'ny Zakaria hoe: ho lehibe eo mason'ny tompo i Joany zanakao, ary ho feno ny fagnahy masigny hatragny ankibondreniny, ka maro no ho faly aminy hahaterahany. Ankafaliagna karavoagna no indesigny miarahaba atsika jiaby izay mipankafy ny onjam-peona radio Fagniry agnatin'ny fandaharagna izay aroso antsika dia ny fizaragna ny tenin'Andriamanitra, famoboasagna izegny amintsika indrindra fa ny isaky ny alahady ary amin'ny andra fety. Alahady faha 7 Jona 2024, fankalazagna magnetriketriky ny nahaterahan'ny masindahy Joany Batista. Ke eto no agnararotanay iarabagna manokagna nareo zay mitondra io agnaragna hoe Joany, na i Joany Batista, Jean Batista, na i Jean. Fa nareo no tsaroan'ny fiangonana amin'ny tiandrany any ty. Ary eo ihany koa ianareo zay ambany fiarovany io olo-masin'Andriamanitra io, de tsaroan'ny fiangonana amin'ny ity andro iniany ity. Ka fizaragna zegny tenin'Andriamanitra zegny no atolotra tsika amin'ny izao fotoagna zao, ka atomboko amin'ny famakiagna ny tenin'Andriamanitra, vao atohintsika amin'ny fitandrignesagna ny toriteny sy fampianaragna zay nataon'ny Monseigneur ray aman-drenitsika, de ny archevêque Benjamin Marc Caramarson izay mpitantagna antsika ondry ato amin'ny diocèse-ny Antsiragna. Ka atolotranao ampitiavagna ampagnajagna zay tenin'Andriamanitra izay. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra. Vaky teny masina voalohany, boky ny Isaia mpaminany. Miheno ahy ry nosy, mitandrema ianareo ry firenena lavitra. Ny tompo efa niantso ahy hatrany ambohoka, efa nilaza mpaibe maso ny anarako hatrany akibony neny. Nataony sabatra maranitra ny lelako, nalofany tamin'ny aloko ny tanany aho, nataony zana-tsipika maranitra aho, nafeniny tao amin'ny trano zana-tsipikany. Ary hoy izy tamiko: mpanomboko ianao ry Israely, zay ataoko reharehako.
dia hoy kosa aho, foana ny sasarako, zavapoana sy sinitsinina no nandaniako ny heriko. Fa ao amin'ny Tompo ny rary ny ananako, ao amin'Andriamanitro ny valisoa ho ahy. Ary ankehitriny miteny ny Tompo zay namorona ahy hatrany ambohoka mba ho mpanompony. Hampody an'i Jakoba aminy indray, ary mba ho tafakambana aminy indray Israely. Ary mahazo voninahitra eo mason'ny Tompo aho, ary Andriamanitro no heriko. Hoy izy, mbola zavatra kely foana no mahampanomboka anao, hanangana ny firenen'i Jakoba indray sy hampody ireo sisa voatahiry amin'ny Israely. Fa hatsangako ho fahazavan'ny firenena ianao, mba hitara ny famonjeko hatrany amin'ny faran'ny tany. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Vaky teny masina faharoa. Boky mitantara ny asan'ny apôstôly. Tamin'izany andro izany, i Paoly nilaza hoe, i Davida no natsangan'Andriamanitra ho mpanjaka n'ireo razantsika. Ary izy ilay nankatoaviny tamin'ny teny hoe,
Efa hitako i Davida zanaky Jese, lehilahy araka ny foko, zay hanao ny sitrapoko rehetra. Avy tamin'ny taranany no namoahan'Andriamanitra ny Jesoa, araka ny nampanantenainy ho mpamonjy an'i Israely. Talohan'ny natongavany anefa, dia i Joany no nitory batemi-pibebahana tamin'ny vahoakan'i Israely rehetra. Ary rehefa nadiva ho tapitra ny dian'i Joany, dia hoy izy: tsy izaho no ilay andrasanareo, fa indro avy aoriako izy, ka tsy mendrika hamaha ny kofekampany akory aho. Ry havana, taranaky Abrahama sy ireo matahotra an'Andriamanitra eo aminareo koa, ho antsika indrindra no nampitondrana ny tenin'izao famonjena izao. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Evanjely masigny nosoroatany masindahy Lioka ao amin'ny toko voalohany, 15 ka hatramin'ny 17. Hanantaranaka ianao ka Joany no hataonao anarany. Tamin'izany andro zany, raha mbola mpanjakan'i Jodea i Heroda, dia nisy mpisorogno anankiray atao hoe Zakaria, isan'ny fianakavian'i Abia, ary ny vadiny dia taranaky Arona sy natao hoe Elizabeta. Samy marigny teo mason'Andriamanitra izy mivady, sady nitondra tena tsy nanantsiny tamin'ny didy sy ny tenin'ny Tompo rehetra. Tsy nananjanaka izy fa momba i Elizabeta, ary efa samy zokiolona ihany izy mivady. Indray andro no nanao ny raharahan'ny mpisorona teo agnatrahan'Andriamanitra i Zakaria araka ny anjaran'ny antokonany, dia voatendren'ny Loka araka ny fanaon'ny mpisorogno hiditra ao amin'ny tempolin'ny Tompo, hanolotra ny emboka, ary ny vahoaka rehetra dia tao alatragno no nivavaka tamin'ny ora fanolorana ny emboka. Fa nisy anjelen'ny Tompo niseho taminy, nitsangana teo ankavanan'ny hotely fanolorana ny emboka. Tetra i Zakaria no nahita azy ka raiky tahotra. Fa hoy ny anjely taminy: aza matahotra ry Zakaria, fa efa nohenohina ny fangatahanao, ka i Elizabeta vadinao dia hiteraka zazalahy aminao, ary Joany no ataonao agnarany. Dia ho faly sy ho ravo ianao, ary ho maro koa no faly amin'ny ahaterahany. Fa ho lehibe eo mason'ny Tompo izy, tsy sotro divay na zava-mahamamo izy, ka ho feno ny fagnahy masigny atragny ankibondreniny. Maro amin'ny zanak'Israely no ampodiny amin'ny Tompo Andriamanitra, dia hialoha azy amin'ny fagnahy sy ny herin'ny Elia izy, hampody ny fonony ray ho agny amin'ny zanaka, ary tsy manoa ho amin'ny fahendren'ny olo marina, hamboatra firenena voavonona ho an'ny Tompo. Izany araka ankalazaontsika fa masigny ny tenin'ny Tompo, derany ho anao ry Kristy.
ry kristianina havana, raha ny marina dia alahady 20 mandavataona izao alahady 24 jiona izao. Tiako no manamarika an'izay daty 24 juin zay satria no io daty io mifanozo amin'izao alahady sotra mandavataona izao dia ankalazaina amin'ny fomba manetriketrika amin'izao alahady 24 juin izao ny NAHATERAHAN'I JOANY BATISTA ka nivaky teny aroson'ny eglizy ary amin'izao alahady 24 jiona izao 24 amby dia manampy isika ary ibanjina bebe kokoa an'izany mpaminany lehibe izany. Zay no niantsony Jesoa any Joany Batista fa ny fahaterany moa no diniantsika amin'izao 24 jiona izao ary dia mifanozo any koa amin'ny fandalina nataotsika satria naverimberisika nanomboka 2 alahady zay fa izao mandavataona izao fandrindra amin'izao fiomanasika amin'ny filankevitra pastoraly zay efa tena akaiky izao dia fandalina-pinoana ahafahasika mijery ary indrindrindrindra mamakafaka ary mapiditra ompo ary mivelona an'izay finoana izay ka naverimberisika matetika ny fiainam-pinoana ny fampitrahofana ny finoana sy ny fiainana andavanandro ka raha misy ary modely ho antsika amin'izany dia i masinday Joany Batista ary ny zavatra sara marina ihany koa fandrindra amin'izao andro sarotra diavisika izao dia mielohan'ny fankalazana ny feti-pirenena 20 jiona 24 amby fankalazasika ny feti-pirenena izao fankalazana izao ka manampy asika ihany koa ary andinika inona no anjara-piainatsika eo anivon'izay firenena zay fantatsika fa mandalo fotoana sarotra tokoa ankehitriny ka izay rehetra izay ary ry kristianina havana no anasako antsika arak'ireo vakiteny arosiny ny eglizy amintsika andinika sy banjina ny anjara toerany Joany Batista amin'ny tantara-pamonjena mazava ho azy ary fa araky ny averimberina amintsika i Joany Batista lay Joany no anarany hoentsika amin'ny evanjely dia nampiana hoe Batista satria mpanao batemy izy zany hoe ny anjara toerana fototra ary io no sara o alalintsika ary ho resitsika eo amin'ny fiainansika dia sinona fa i Joany Batista dia ilay mpanomana tanteraka ny fiavian'ny tompo izy no teraka dia mba hanomana ny fiavian'ny tompo tao amboaka izy fantatra sika zay ary izy no toroteny nanomana an'ireo andrain'ny tompo ary izy no nanambarany batemy fibebahana mba hanomana ny fiavian'ny tompo zay fibebahana izay ary izy no tapahindoha nanolotra ny ainy no ny fizorony amin'ny marina ka nanambara sahady koa izay fizaliana sy maintsy ianjady amin'ny tompo ary dia ny tompo ihany koa noho izany antony rehetrarehetra izany no nambara fa izy no mpaminany lehibe indrindra araky ny lalàna amin'ny testamenta taloha ka mampiditra sika amin'ny testamenta vaovao ka izay indrindra ry kristianina havana io toetra ny Joany Batista io no tsy maintsy ananasika mpanomana ny fiavian'ny tompo eo anivon'izao tontolo izao isika raha mandray an'i Jesoa isika dia tahaka ny Joany Batista ientanentana ho faly tao akibon'ny reniny ary isika ihany koa manambara an'i Jesoa eo amin'nivon'ny fiainasika manontolo isika izao no Joany Batista fa indrindra moa averimberina matetika ny katekista no manana modely Joany Batista fa isika rehetrarehetra dia sy mainsy katekista ihany koa zany hoe mpampianatra
ny olona andalina finoana. Ka izay koa no anjara toerantsika amin'ny eglizy olona velona, mpanomana ny fiavian'ny tompo isika mba ahitatra tokoa ny fanjakan'Andriamanitra ka ho eglizy olona velona ny fiarahamonina tsika, ny mamparary ny fiarahamonina tsika, ny mamparary ny fianakaviana, ny mamparary ny eglizy dia satria sisy fiomanana ny olona ary dia manao ny saim-pantatra ny olona matetika ary dia ny hevitry n'izao tontolo izao no manjaka matetika. Ka io no mahatonga ny korontana i Joany Batista kosa dia nanomana ny olona. Tadiditsika sara ny taratasy nataon'ny eveka kanindrana ny fomba fiteny sy fiasan'ny Joany Batista ny eveka tamin'izay ka nanambara ho an'ny maramila, ho an'ny ministra, ho an'ireo dokotera, ho an'ny pretra, ho an'ny eveka, ho an'ny voatokana. Voalazany tao izay mila fibebana. Izay tokoa no nataon'ny Joany Batista ary izay koa no anjaratsika. Voalohany zany tsy maintsy mibebaka. Inona moa no tena toetra nampiavaka an'i Joany Batista de sinna fa izy nandahatena feno fanetretena ary niafy be dehibe izy ary nahafoy be dehibe hatramin'ny ainy. Ka izay koa no sy maintsy ataosika raha hitory an' Jesosy isika ny tenasika aloha no sy maintsy avozisika. Raha tiasika marina koa zany fiavozana izany de sy maintsy asika aloha no miavao voalohany indrindra ka afaka miavao isika raha manaiky avozina Andriamanitra. Ary dia izay tokoa i Joany Batista ary dia i Lucien Botovasoa ihany koa dia nanana an'izay lalam-piainana izay. Izao aho vao mahalala an' Jesosy izy, izay no lalana hitondrasika amin'ny tena filaminana marina tokoa, hitondrasika amin'ny tena fiavozana raha miezaka isika ahalala an' Jesosy ary mampahalala an' Jesosy. Ary dia izay no nataon'i Jean Batista ka ndeha ary araka izay toetra ambaran'ny Joany Batista zay ary modely ho ansika izay izery ireo vakiteny telo atolotra ny eglizy isika ka atomboka asika amin'ny vakiteny voalohany ny bokin'ny Isaia mpaminany no atolotra ny eglizy amintsika amin'izao fankalazana manetriketrika an'i Joany Batista izao, manambara ny fiantsoana ny mpaminany Isaia mpaminany ambarany eto fa mila mpaminany zao andro sika izao, mpaminany anoro ny olona ny lalakombana. De izay koa isika sy kiraikiraiky hafa indrindra isika vita batemy dia antsoina ho mpaminany. Dia hoy ny mpanoratra ny bokin'ny Isaia mpaminany, ny tompo efa niantso ahy hatrany amboaka, efa nilaza ampahibe maso ny anarako hatrany ankiboneny. Ka izay tokoa isika rehetrarehetra dia samy manana ny vocation sika, fa izay vocation zay dia irain'Andriamanitra isika anambara ny sitrapony eo manodidina sika. Ny mpaminany averisika matetika sy hoe ny mahafantatra ny hoavy fa mahafantatra ny sitrak'Andriamanitra ka manambara azy eo amin'ny mpiarabelona. De izay no nataon'ny Joany Batista, izay no nataon'ny Lucien Botovasoa ary de izay koa no miandry asika raha tena génération mpanorona tokoa isika. Ny mpaminany sy mpandrava sy mpanapotika fa manoro ny sitrak'Andriamanitra ary ny sitrak'Andriamanitra dia ny asoa ahasara atsika ao anatin'ny fahamarinany. Matoa sy ao amin'ny soa sy ny sara araky ny sitrak'Andriamanitra isika de satria sy mivelona an'izay fahamarinana ambaran'Andriamanitra izay. Ny mpaminany irain'Andriamanitra anambara ny sitrany eo amin'ny mpiarabelona. Izay Joany Batista, izay Lucien Botovasoa marina sy mora izay satria fantatra sika ny nanjoa an'i Joany Batista, fantatra sika ny nanjoa an'i Lucien Botovasoa, martiry vavolombelona.
vavolombelona izay ihany koa nefa ny anjara toeranisika sy maintsy mizoro ho vavolombelona isika, mahatoa mikorosofahana, mahatoa mifanapotika isika dia satria sy mandray ny afatry ny mpaminany isika. Ary zavatra anankiray sara asongadina ihany koa avy amin'ireo vakiteny ireo dia ny zavatra anankiroa, fandrindra ny evanjely dia ny hoe izoany no anarany, zany hoe mila fiavozana tokoa araka ny lazaisika izao andro sika izao. Ka io fanovananarana io manambara fa niova ny olona, ary matetika ny fomba mamatotra sika dia hitasika fa namatotra ny lelany Zakaria izay fifikirana amin'ny fomba izay, ka raha te hiavao tokoa ary sika, raha tena fiavozana marina no kasaisika ialao ny fomba izay sy mety. Ary inona zay fomba sy mety izay? Fa io manapotika ny fiainasika io dia ny sy fizorosika amin'ny fahamarinana, lainga sy fitapitaka no matetika ataosika, ary matetika ihany koa ny fitiavatena ny fomba hoentisika mampiatra ny fiavozana ka sy mahagaga raha mifanapotika isika. Ka izay indrindra no nahatonga any Lucien Botofasoa ny laza fa politika mitondra fandatsandra io politika nareo io, ka sy nety nanaraka an'izany izy, fa ny fomba narahany dia ny fomba n'Andriamanitra ao anatin'ny fahamarinana rariny sy ny isiny. Ka izay indrindra no sy mainsy lalana izorasika koa, sy mainsy miavao sika, zany hoe mitondra ny anarasika kristianina. I Joany Batista no anarany, isika kristianina no anarasika, olom-baovao sika vita batemy ka okary anaraka ny maha kristianina sika. Maro amin'ireo mpanao politika ary sy misalasala ao milaza an'izany no kristianina, ka aoka homendrika ny anarana maha kristianina azy tokoa izy eo amin'ny fiainany andavanandro, ka anambara tahaka ny Joany Batista, tahaka ny Lucien Botofasoa, izoro amin'ny marina, izoro amin'ny fitadiavana ny soa iombonana, izoro amin'ny fampanjakana ny rariny sy ny hisiny. Ka amin'izay iva tokoa tahaka ny vavany Joany Batista, tahaka ny lelany Joany Batista, zany hoe iva ny fiainasika, iasara ny fiainasika. Izay no lalana ahafahasika manova nyty fiainasika ty. Maro ny zavatra mamatotra ny fiainantsika, ny fiainam-bahoaka, ka aoka hiala amin'ny fomba rasy teo aloha isika dia ny fialonana, ny fitiavatena, ny avinavina, ka aoka ampanjaka ny rariny sy ny hisiny, aoka ny fahamarinana no lalaka izorasika, ary aoka ny fifankatiavana marina no entisika anavao ny fiainasika. Ka izay indrindra no nanaitra n'ireo olona manodidina. Io ny zavatra faharoa tiako ho asongadina ho isika avy amin'ny evanjely. Ho inona re ity zaza ity? Raha miezaka tokoa isika dia miova ny fiainasika, ary dia izay no maha génération mpanorina antsika, ary dia izay no mahatonga sika manao izao filankevitra pastoraly izao, ka miaraka amin'ny olona isika manontany hoe inona tokoa re izao filankevitra pastoraly izao. Aokary akintsika amin'Andriamanitra ity filankevitra pastoraly ity, ka ho tahaka ny Joany Batista tokoa isika eo amin'izao fidirasika amin'ny 70 taona vaovao izao, ho génération mpanorina isika. Ka ny lalana ambarany Joany Batista no lalana izorasika dia sinona izany fa ny 5M sy ny 5F, ka mahatonga any Joany Batista nilaza hoe sy mendrika amahany fiakapany akory ao. Ka izay koa no lalana ho ansika ary kristianina havana amin'izao fanorena sika ny filankevitra pastoraly izao, amin'izao ezaka ataosika anorina an'izao filankevitra pastoraly izao, anorina eglizy
olona velona ka aoka andray an'i Joany Batista ho modelisika ary ho ansika eto anivon'ny firenensika aoka andray ny Joany Batista isika mpanomana an' Jesoa raha manomana ny olona ziaby isika tahaka nataon'ny Joany Batista andray an'i Jesoa dia miova ny fiainasika ary zay ny tena fiavozana marina ry Jesoa tompo mankalaza amanitriketrika any masinday Joany Batista izahay izao izy lay nilazainao lay mpaminany lehibe indrindra ka ampio ary zahay iezaka mandrakariva anomana ny vahatongavanao eo anivon'ny mpiarabelona ka ho generation mpanorona tokoa izahay amizay anorona eglizy velona eo amin'ny fiainanay andavanandro ka enganie ny fiainam-pirenenay koa mba iova ho sara izy raha ny fonay tokoa ny miova tahaka ny Joany Batista anana fanatretena izahay ikasaka mandrakariva ny soiombonana ary anana fo sy tanjaka ijoro ho tena vavolombelona eo amin'ny fiainanay andavanandro engany ny fiainanay ho fiainana misy an'Andriamanitra ka raha misy an'Andriamanitra ny fiainanay de lavitra ireny fitapitaka sy ny adilay isan-karazany ireny ampio izahay iavao tokoa ka anana fiainam-pinoana tokoa ka ivelatra ho an'ny hafa ka anomana ny fon'ny hafa andray anao ka amizay ahay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro izahay ka tena ho ETA eglizy tranon'Andriamanitra tokoa ny fianakavianay ny fiarahamoninanay ary dia oeoeve izahay ho eglizy olona velona ka apetrakay apelatananao ary izao filan-kevitra pastoraly izay efa akaiky anomananay an'izany rehetra zany ka hatonga anay tokoa ho generation mpanorona hitoetra ao aminao ary hitoeranao ka amokatra be ary de ho feno afaliana izahay aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ho antsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ho antsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha n'olotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagniry. À toi Dieu seul.